Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Blossom White manolotra anao ny LEJT. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ie misy iporemina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny LEJT. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre manolotra anao ny LEJT. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny LEJT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Tiara manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Mirabazika tompoko lasy tompoko vavy tonga soa atao amin'ny Dreamin LEJT amin'ny takarivany alatsinainy faraika amby folo volana oktobra taona raiky amby roapolo sy roa ivity asana mpanajano araka mivoatra amin'ny farany atombotsika atombo mahazatra amin'ny lohateny izany. Compte amin'ny Facebook misa efatra amby folo izay sandoka anarany mialy radioelina vadiny filoham-pirenena sy ireo zanany no nametrahany fitoriana. Trahateka tana be maneviky ambany zay ireo olona efatra amby efapolo saika iondrana nitsokosoko tamin'ny sambokely ho any Mayotte. Voasambotra ihany koa ireo olona roa mpikarakara ny dia. Nisy nikasa moa ny solombavambaoka na evra olodinina voalaza ho ny fiarovany tanin'olona no antony olona roa vororoa tamin'izany no efa voasambotra ka nitanana amponja vonjimaiky. Nametrahana toby miaramila vaovao any Ambalakindresy amin'ny district Anambomasoa hiady amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny asan-dalo izay nampitona fahaisana amponina no antony izany. Taranja fanatanjahantena lavon'ny bariata amin'ny tsarainy ohatra ny leoparany RDC omaly tao anatin'ny andro faefatra hiatrena mondial taona 2020 tsy natanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny mpanazatra azy ireo. Ampahany sy santionany reny tsongaina ho lohateny ireny fa ny atolotra ho anareo dia ireo voarehetra amin'ny antsipriany asaina naraka izany hatramin'ny farany. Ireo vandrangam-piarahamonina no ratsika isa tolotra ao anatin'ny tia tapany voalohany ity. Compte amina Facebook mpisandoka ampoly nametrahany vadiny filoham-pirenena mialy radioelina fitoriana. Antony ny fisolokiana sy faminaparitana vaovao tsy marina sy fanaovana zavatra maro izay voararany lalàna eto Madagasikara. Anao mafitsy ny compte association fity officielle fa tsy manana compte Facebook ramatoa mialy radioelina sy ireo zanany. Tato vaovao eo amin'ny tsara ny misy arazafinjatova. Compte Facebook nisa efatra amby folo nasehony association fity officielle ho mpisandoka. Compte Facebook izay minarany vadiny filoham-pirenena mialy radioelina sy ireo zanany. Compte izay voalaza ho misy loko sy manaparitaka vaovao tsy marina sy manao zavatra maro izay mifanohitra amin'ny lalàna eto Madagasikara. Efa nametrahana fitoriana avokoa ireo compte ireo. Manentana ny mpampiasa tambazotra sosialy mba ho mailo hatrany manoloana endrika fisolokiana mety avo ary mampirisika mba hisignala azy ireny ity compte ny association fity officielle ity. No mareny ty fanambarana tao amin'ny compte Facebook na association fity officielle ity ihany koa ny filazana fa na ramatoa mialy radioelina na ireo zanany dia tsy manana ary tsy mampiasa compte na page Facebook. No tovana fanambarana faharoa fa ny amin'ny tambazotra Instagram no fanirisanany vadiny filoha mialy radioelina sy ireo zanany. Narana fanehoana tsara ireo compte izy mianakavy kely izany. Olona saika andeha antsokosoko ho any Mayotte indray no trahateka atao be manevika andrefana any amin'ny district Anambanja. Mpandeha sy mpanamory sambokely ary mpikarakara iray no niara voasambotra teny amoron-drano. Naovana velam-pandry kosa ireo olona roa hafa tonga niaraka tamin'ny vola 13 tapitrisa ariary. Tsara fiomanana ireo mpanodina olona. Nisy latsantso mahery ny arivo litatra ihany koa tratra niaraka tamin'ny motera anankitelo. Fanampanazavana.
Olona 470 saika andray sambokely andeha ho an'i Mayotte antsokosoko no tratehaky ny mpitandro ny filaminana tao Bemanevika andrefana any amin'ny distrika Anambanja. Mpandeha tsotra sy mpanamory ary mpikarakara iray ireo indray tratra ireo. Zaza tsy ampy taona 12 taona iray sy mbola eny antrotrona roa ny telo tamin'izy ireo. Ankoatra izay, nanao velam-pandrika ahafahana misambotra ireo tompon'antoka amin'ny fandraisana antanana ireo mpandeha ireo ny mpitandro ny filaminana. Olona roa no tonga tamin'ny toerana ny fanaovana fotoana niaraka tamin'ny vola mitentina 13 tapitrisa ariary saika hifandaminana tamin'ireo zandary raha nitatitra. Fandrana olona antsokosoko fanaovana kolikoly ary ny fandehanana mivoaka amin'ny sistany tsy nahazahoana alalana no vesatra hiampangana azy ireo. Nahitana toerana nametrahana lasantsy sy manodidina ny 10 litatra ihany koa teo amin'ny manodidina niaraka tamin'ny motora 3. Tranga matetika hita any amin'ny toerana itiny tahaka izao. Miandry ny fotoana hitsaran'ny mpanao fisafona izy ireo. Efa nisy ny talohan'izao fatratrarana izao ny fikasana ivoaka saingy tafatsoaka ireo olona ireo. Saika hianga ny 10 oktobra teo ireto olona ireto ka izao tratra izao. Araka ny lehiben'ny Gendarmerie ao amin'ny faritra Diana ny Lieutenant Colonel Tovson Andriatsiriniana Jules ho atolotra ny fampanaovana ireo olona rehetra ireo mitohy hatrany ny fanadihadiana makasika ny raharaha. Fa niakatra fampanaovana tetsy amin'ny tribunal Anosy ny tolakandro teo ny professeur Rakototina Oberlin sy ny dokotera Koutsamana Jean-Marie izay taoriny tazomana azy ireo nandritra 27 ora. Izy ireo izay voalaza ony ray tsokombakomba tamin'ny fikasana ampandositra ny voafonja marary. Edima amin'ny rina fantatra maro amin'ny Edi Bois de Rose. Hatramin'ny 10 ora sasa ny hariva nanoratana dia mbola anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny profesora sy ny taleny DAT ary ireo mpiandro fonja ny ambina ny Edima amin'ny rina. Izy ireo izay nampangaina fa nray tsikombakomba tamin'ny fikasana ampandositra ny marary voafonja. Edima amin'ny rina fantatra amin'ny anarana hoe Edi Bois de Rose. Edi izay gadra voafonja teny tsy afany tsapy tena tao amin'ny hopitaly Ashera ny herinandro lasa teo. Vokatra izay no tanana nandritra 27 ora ka nalefa nody ny harivan'ny sabotsy 9 oktobra teo ny professeur Rakototina Oberlin sy dokotera Rakotsamana Nataleny DAT izay nampangaina ho ndray tsikombakomba saika ampandositra ny Edima amin'ny rina. Niakatra fampanoavana teny amin'ny tribunal Anosy izy ireo ny tolakandro teo. Tsy mbola fantatra hatramin'ny fotoana nanoratana kosa ny didim-pitsarana nivoaka mahakasika amin'ny professeur sy taleny DAT ary mpiandro fonja. Akoatra izay, niakatra teny ny voafampanoavana ihany koa Edima amin'ny rina izay no tanana tao amin'ny sampandrara fanomezam-baovao na renseignement riana voalohany etsy Anosy. Mariana fanankaritra teo amin'ny fiatsonan'ny hopitaly no nahitana azy ka hiampangana azy ho nikasa saika andositra raha ny vaovao ray. Andrasana araka izany no mety valy ny fitsarana azy ireo. Pejy ny trangam-piarahamonina trany voatazona ny amponja vonjomaika ireo rola voaroroy ho nikasa amony ny filohan'ny voamerany fananantany. Ny sombavim-boaka Naivra Oldinina nazavainy fa misy ifandraisan'ny fiarovan'ny olona amin'ny fananantany ny fikasana ifofy ny ainy. Milaza ny tory ireo nanasoketa azo nakavolany tapitrisany tamin'ny olona nitaraina tamin'ny ankoho ny sombavim-boaka Naivra Oldinina ananambara fa ampiditra ny raharaha ady tany eny Fenorivo ao anatin'ny fandaram-potoana ny enquête parlementaire. Fanampanazavana. Tapa-bolana teo zay nisy nikasa amono ny solombavam-bahoaka Naivra Oldinina ary ny fampitam-baovao avy amin'olona tsara sitrapo no nafana ny sambotra ireo rola voaroroy tamin'ny raharaha io. Voatazona ny amponja vonjomaika izy ireo amin'izao. Mbola mitohy kosa ny famitorana sy ny fanatsiatsiana lalina ikaroana izay tompon'antoka tamin'ny fikasana amono ny filohan'ny voamerany fananantany eny amin'ny antenimiram-pirenena. Tsy tia manakatra olona, mamoaka olona raha ataoko. Fa sao kosa rehefa miankina manaina ka manapotika fiainan'olona dia natitiko ary ny film Sagy Bronson hoe le justicier dans la ville dia manara-dalàna foana ako. Apetrako amin'ny fainden'ny fitsarana matokony izay valy ny didim-pitsarana ary efa manana mpisolovava ny tenako fa tsy sinema io tompoko ary miantso mpanao politika rehetra koa miantsolongetra ary mampitandrina. Fa za kosa tsy andry didim-pitsarana fa nao légitime défense. Mety mezanareo nga masako iny fa manana port d'arme, manana fitazomana arma ara-dalàna tenako.
Nazavain'ny solombavam-bahoaka ny Raolodinina fa misy ifandraisany amin'ny fiarovan'ny olona amin'ny fananantany ny fikasana ifofony ainy izay efa fanefany izao. Isan'ny raharaha nazony fitarainana ny ady tany eny Fianoarivo. Tany mirefy Miaramahery efa misy trano miorina eo amboniny no ifanolanana rehefa tsy nety hivarotra ny anjara lovany amina karana iray vadina vady tany ilay ramatoa 80 taona sy ny anadahany izay tanana any am-ponja amin'izao. Ny mamako sy le anadahany kosainy tsy anaiky hivarotra ny anjara taniny dia nanao fitoriana mory zareo le mikasa hiaraka mpandova aminay. Dia rehefa nanao fitoriana izy dia nalefa tany amin'ny gendarme dia rehefa niakatra parquet dia lasa MD. Ny antony nahatonga azy MD zany dia fivadim-pitokisana ny zavatra nataondry mamako nefa tsisy vola andraisana na ariary, tsisy taratasy ny fanarahana. Manoloana io raharaha io disoiny filohan'ny voameran'ny fananantany ny vaovao tsy marina Nahely milaza fa nakany vola 5 tapitrisa ariary ireo fianakaviana ny taraina ho niarany Tsindry Azolena. Milaza ametraka fitoriana ireo nanasoketazy ihany koa ny solombavam-bahoaka ny Raolodinina ary entitra nanambara fa ho ampidirina ao anatin'ny fandaram-potoana ny enquête parlementaire ilay ady tany eny Fianoarivo. Dia raha manao tsonian'ity hono zareo io tsy aoko anareo reto olona reo dia avoaka any am-ponja izao no tran'le olona izao no tadiavin'io vady tany manambady karana io alaina izay acte de vente tsy légalisé. Aiza tompoko amam-polo taona ny sako tamin'ny domaine nisy acte de vente entina mandehandeha ohatr'izao. Ny acte de vente dia any amin'ny firaisana no atao dia eo manao légalisation na signature. Mariana fa hiakatra fitsarana rampitso talata 12 oktobra ny raharaha mikasika ilay ady tany eny Fianoarivo. Ary ny amaranantsika ny tapany voalohany tanatin'ilay unina dia vaovao avy any Ambalakindrasy dizirikana Ambomasoa izay toerana tena anjakantsy fandriam-pahalemana tokoa ity commune ity. Mandrindrina anaty mponina na andro na alina. Izany indrindra tonga ny fitondram-panjakana malagasy nametraka toby miaramila tany an-toerana. Marobe ny fivana antenaina amin'ity fotodrafitrasa vaovao ity. Raharaka ny vaovao tateriny rina hafa ny Sosy Dolphe Rakotoniana. Voasokajy isan'ny faritra Maimaiva amin'ny Asandahalo i Ambalakindrasy sy ny manodidina azy 13 taona lasa izay. Samy mitondra fiaisana tamin'izany avokoa ireo mponina tany an-toerana. Mandry tsy lavy loha na andro na alina ny mponina noho ny fampiororoana raha ny fitantaran'izy ireo. Tsy mifidy ho asiana raha teo ny olon-dratsy fa mandromba avy hatrany izy sendra azy. Kopa-bay tokoa tetehana aminay hatana amin'izay na amin'ny alina aza na miasa amin'ny tanimbary igny mifarihina ao andavanandro dia mitebiteby koa ny saina satria sy milamina ny tany. Na ny olombelona samy olombelona dia afaka mifamonina antoandro. Izany indrindra no nahatonga ny fitondram-panjakana ametraka ny DSS na ny détachement spécial de sécurité any an-toerana. Napetraka ho vaindondraraha izany mba hanamafisana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Natao hamelo-maso ny fiarian'ny mponina am-pilaminana ihany koa. Maro moa ny fanavaozana izay mbola tsy fahita mihitsy tany amin'ity faritra ity. Efa nahitana voka ny saingy mbola hitoetra ny ezaka raha ny nambaran'ny filoha Andry Rajoelina. Zavatra apetratsika izao dia hoentina mba aninana ny omby very satria ny omby no arenantsika, ny omby no fananantsika, ny fiompiana sy ny fambolena io no mamalagasy atsika. Ka ankehitriny rehefa nanao ezaka manokana ny tafika sy ny ao anatin'izany ny gendarmeria pirenena dia ny hena 500 isan-jato ny omby very manerana ny nosy. Mbola misy ezaka betsaka, zavatra dingana goavana zany, mbola misy ezaka betsaka nefa tsy maintsy atao mifampitaovana. Efa lazaiko anareo efa tao anatin'ny 30 taona angambany tsy nanana angidy-by izany tsika na helikoptera. Reo ny helikoptera reo rehefa tena misy ny mahavaivay miainga reo isanandro mampandro ny fahalemana. Ary noho ny fisian'ireo helikoptera reo no nahafahantsika nanena ny alatrombo manerana ny Madagasikara. Misokatra avy hatrany misehatra amin'ny asa mahakasika ny fandriam-pahalemana ity toby miaramila vaovao ity. Efa misy miaramila rahateo any an-toerana ary natao iara-iasa akaiky amin'ny vahoaka izy ireo. Antenaina fa hamongotra ny asandalo izay mahazovana tany an-toerana ity toby ity miaraka amin'ireo fampitaovana rehetra ao anatiny. Manomboka antsika dia anaraka indray ireo vaovao hafa ao anatin'ny actu.
Vaovao ny fampianarana paikady mahomby mampiena ny fitsoahana andarany ankizy any an-tsekoly ny fiahinany zaza mila filana manokana. Voakasika izany ohatra ny zaza ilika ny fiarahamonina noho ny tsy fahampiana sy tsy fahatombanana ara-batana na ara-tsaina. Manandanja amin'ny fandraisana an-tanana ireo zaza mila filana manokana ny fanofanana ny mpampianatra antony na tonga ny UNICEF fanoana ara-bola sy ara-pitaovana ny fandaran'asa ministera fanabeazam-pirenena momba ny éducation inclusive. Isan'ny sitraka izany ireo Cisco enina any amin'ny faritry Boeny araka amin'ny vaovao Tatery Miarosolojiravaka sy Kasambola manana. Ny ankizy iliky ny fiarahamonina noho ny tsy fampiana ara-batana na ara-tsaina, manana olana ara-pitenenana na ara-pienona. Ny ankizy sokajiana ho marefo noho ny fahasahiranana sedrainy ny ray aman-dreniny. Ireo amin'ny ankapobeny no tsinjovina amin'ilay fandarana asa éducation inclusive na ny fanabeazana mampiatsy. Misy manko ny zaza ohatra hoe marenidrenina kely ny sofiny avy, aiza no ametrahana azy ao ampianarana, vao maika ve izy apetraka amin'ny ilan'ny havanana. Misy koa ireo zaza ireo osaosa ara-pahitana, tsy mahita akaiky, tsy mahita lavitra. Fa raha manady azy izy hoe ato anika misy zaza tsy mahita tsara dia afaka manamboatra ny soratra izy amin'ny solaitra be hoe ataony ngeza isaky ny manoratra mba ho filana io zaza io manokana. Ao anatin'ny paikady apetraka ny fitilianan'ny zaza manana tsy fampiana manomboka any amin'ny garabola ka hatramin'ny T5. Misy ihany koa ny fanajiajiana atao amin'ny ray aman-dreny sy ny fiara-miasa amin'ny mpitsabo. Ny taom-pianarana 724 sy 724 220 ny zaza mila filana manokana. Ny antombo izany ny taona 724 220 ka lasa 700 no voatily ary 730 sy 100 tamin'ny taom-pianarana 2024 Rehefa vita zany le fiche telo reo eny tsy voaterotelo na dia tsy misy arana ny dokotera dia na ny mpampianatra sy le nandray aman-dreny ihany no afaka analizena le fiche. Fakafakana zany izy io. Dia rehefa vita voafakafaka le izy dia eo no azahoana ny capacité sy ny difficulté. Izany hoe ny fahasehana sy ny fahasahiranana. Dia ao aorianan'izay no azahoana ny objectif ny compétence-ny. Dia rehefa vita ny objectif sy ny compétence-ny dia mifarana amin'ny PPS na ny projet personnalisé de la scolarisation. Ao anatin'ny lamina napetraky ny Ministeran'ny Fanabeazana ny fampiofanana momba ny fanabeazana mampiatsy ho an'ny mpampianatra ka manohana ara-bola sy ara-pitaovana izany ny UNICEF. Ho an'ny faritra Boeny manokana mpampianatra 220 sy 500 avy amin'ny sekoly 250 sy 300 no nisitraka izany. Ny famaritana ilay PPS izay miompana amin'ny fampifanarana ny filan'ilay zaza sy ny votom-pampianarana atolotra treto no fiofanana vitan'ireo mpampianatra. Ny zana zany ireo zaza ireo mba hitovy zo amin'ny namany rehetrarehetra. Andesy lahatra an'izay zavatra izay ao an-dakilasy zany izay. Satria misy koa zany izy ireo any amin'ny ivon'ny fiarahamonina any dia sitrisitrika andreo. Dia iezahana zany tena aseho atambatra jiaby io miaraka amin'ny namany mitovy jiaby. Resy lahatra ny tompon'andraikitra ny amin'ny faritry Boeny fa mihena ny fitsoahana andaharan'ny ankizy any an-tsekoly satria mihita ny filana manokana ireo zaza. Efa nihitatra amin'ny Cisco enina raha teo ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka momba ny fanabeazana mampiatsy raha toa ka ny tao mitsinjo sy solala ihany no Cisco nisitraka izany taloha. Avy amanjangatsika dia ho an'ny Tomasina tonga namaly ny antsony akany enfant de joie ao Mangarano. Ao Tomasina voalohany ny vadiny ben'ny tanàna Ramatoa Melise Rakotonirina. Nitsidika sy nitafatafa tamin'ireo ankizy misy 20 sy ny mpitantana ary ny mpanabe ao ary koa nitona fanampiana izay voatsirambon'ny tanana ny Ramatoa vadiny ben'ny tanàna ny Tomasina voalohany. Zava-dehibe ho an'ireo mpitantana ny akany ny fanampiana sy fanomezan'ny tanana toy izao raha araka izao fanazavany tompona andraikitra izao. Zava-dehibe le izy ary hoe ity zany dia iarahantsika manana maro ny ankizy tena mila fanampiana fandraisana eto amin'ity tanàna misy antsika Tomasina ity koa dia miantefa amintsika rehetra zany ho an'ny rehetra izay matsiaro fa hoe manana didy amin'ny mpiarabelona mba hoentina manampy ireo zaza ireo izay zaza sembana zaza kamboty ary indrindrindrina zaza narin'olona ihany koa ka dia
manantena anareo izay manantena ny tsirairay avy ary manantena ny fiarah-miasa tsika rehetra hoentina hijery ny tombontsoa manokanareo zaza izay eto am-pelantanana ireo. Natokana ho an'ny zatovavy ny 12 oktobra fampiseharana ny tanora eo amin'ny andraikitra ambony no nentina nanamarika izany. Zatovy sy tanora ankehitriny mahafeny teknôlôjia io kosa no hevitra entina hanamarina izany amin'ny 12 oktobra avy izao. Ampafantarina ny tanora ny lafy tsara sy lafy ratsy entin'ny teknôlôjia raha araka ty angomaovao ny Fenoaja Arianna sy Doda Rajarinjato ty. Ny tanora ankehitriny no atao hoe génération numérique et digitale miaraka lehibe amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia mifantoka amin'ny sehatra miroborobo ity ny lohahevitra ho voaboasin'ny firenena mankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zatovavy ny 12 oktobra ho an'ny ministeran'ny tanora fanomezana sehatra vehivavy tanora no tsongana tamin'ny maro isana andraikitra ambony no hetsika nanomboana ny fankalazana. Mpanazava avy any amin'ny distrikany Manoro Ira Hermino Grâce Enso ny tanany andraikitry ny ministra lefitra ny tovavy tamin'ity tontolo andro ity. Tena isika ngeza be izao etsika karakaraina izao satria raha ny manokana izay avy na eno an'izany hoe asiana tanora zazavavy afaka mipetraka eo amin'ny toerana vice ministra izany ny anarana zavatra maro satria tao ny hoe fomba fampandraisana fitenenana fienona ny resaka izay ataon'izy ireo ary ny fanomezana retour mahakasika an'izay tena mpiara-miasa ihany koa ireto miaraka amin'ny vory ireto satria nandray anjara izy nanao contribution izy tao anatin'ny fivoriana izay nataonay ny fampizary izay hoe inona fomba paikady tena mety anatlosana izany hoe fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ankizivavy izany. Ho ivon'ny fankalazana izany ny hetsika atao amin'ny 12 oktobra hanomezana sehatra ny zatovavy ampahafantarana ny lanjan'ny teknôlôjia sy ny voka-dratsiny mandray anjara feno amin'ny fankalazana maneran-tany Madagasikara amin'ity volana oktobra ity. Isataony sika dia mankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zatovavy isaky ny 12 ny volana oktobra. Ny lohahevitra tamin'ity taon'ity dia ny hoe zatovy sy tanora ankehitr'io mafeny tontolo ny teknôlôjia. Ny fankalazana kosa dia ho tanterahana ny 12 volana oktobra izay andraisan'ireo zatovavy maro manerana ny nosy izay ho tanterahantsika eto Antananarivo moa izany. Ny hafatra ho an'ny zatovavy ho an'ny tanora ihany koa dia matetika filazako ny hoe tsy azo ekena tsy azo atao ho tanora akory ny olona iray raha tsy manana an'izay finiavana andray andraikitra izay. Fandraisana andraikitra ny tiako tenenina ao anatin'ny hafatra izay omeko ilaina ny fandraisana andraikitra eo amin'ny sehatra rehetra izay misy anao na eny amin'ny fiarahamonina, eny amin'ny seha-mpiangonana, eny amin'ny toerana ivitoeram-piasana, ny fianakaviana ihany koa tsy adino ary indrindrandrindra eo amin'ny firenena. Fotoana anehoan'ny zatovavy ny fahaiza-manao eo amin'ny sehatra numerika IQ andro io isy ny fifanahana karakaraina eo amin'izay tontolo izay ho an'ireo tovavy hatrany. Ho an'ny ivelantsika ny voaka tao anatin'ny amena sy fiboana vokatry ny aretina Covid-19 ny vahoaka tany Australie nanomboka androany nandritra ny 900 andro noho ny fiboana tanteraka tany amin'ny toerana noho ny fiparitany variant Delta. Efa vita vaksiny avokoa amin'izao fotoana ny 780 any Australie ka natonga izao fiverenana misokatra tsikelikely izao fiverenana fisokafana izay nankatoavin'ireo fikambanam-pitsabo any an-toerana. Certains n'ont même pas attendu leur réveil. Il est miverina amin'ny fiainana andavanandro ireo vahoaka any Australie noho ny fiainana trangana Covid-19 any an-toerana. Efa vita vaksiny avokoa mantsy ny 790 any an-toerana. Ireo olona 90 taona no mihoatra ka nahafahana nanao fisokafana tsikelikely io raha ny fanazavana. Naharitra 900 andro fiboana sy ny ameana ara-pahasalamana tany Australie vokatra eo fiparitany variant Delta tany an-toerana. Ny verina afaka mandray ireo olona vita vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny akamaroany trano fisakafoana, fanaovana fanatanjahantena, trano fisotroana Australie. Afaka mifanerasera amin'ny fianakaviany sy ny namany ihany koa ireo mponina tao aoriana izay efa bolana tsy mifaneraserana izay raha ny fanazavana. Manoloana izany, manohana tanteraka amin'ny fisokafana tsikelikely izay noraisin'ny fanjakana ny Australie fikambanam-pitsabo amin'ny fanalefahana amin'ny fepetra ara-pahasalamana rehetra any an-toerana. Andrasana kosa amin'ny fisokafan'ny sekoly mba ahafahan'ny mpianatra manohy fianarany.
avy any Australie dia ho an'ny Rosia fiaramanidina iray nitondra pilatsaka ny olona 9 no nianjera tao Rosia. Olona 9 no maty tamin'izany. Olana ara-teknika tampoka tamin'ilay fiaramanidina no voalaza ho antony nampianjera azy araka nambany reo manam-pahefana tany an-toerana. Olona 9 no maty noho ny fianjerana fiaramanidina iray tao Rosia omaly. Nitondra pilatsaka aleonaina ity fiaramanidina ity no zao trado zao. Enina tamin'ireo niditra tao amin'ilay fiaramanidina ihany no hany velona. Nipetraka tao aoriana indrindra tamin'ilay fiaramanidina moa izy ireo no sady nanao aroloha. Araka ny nambaran'ireo manam-pahefana tao an-toerana, ny olana ara-teknika tampoka teo amin'ilay fiaramanidina no antony nahatonga ny fianjerana. 20 minitra tao aorian'ny niaingana ilay fiaramanidina no izao nianjery zao izy. Nizara roa ilay fiaramanidina teo am-pitotonana, nidona tamina kamioneta ny elatra iray tamin'ilay fiaramanidina ary nivadika avy eo. Nisokatra moa ny fanadihadiana mahakasika ny fanitsakitsahana ny lalàna manoloana ny fiarovana sy ny fampiasana ny fitanterana nabakabaka. Mariana fa nivondrona pilatsaka ny sitrapoan'ny miaramila ty fiaramanidina ity araka ny nambaran'ny Interfax ainy vaksery rosianina. Ny vaovao ara-panatanjahantena no anomboantsika ny tapany fahatelo ity ny voakom-pandresy anisa ray no ohatra nanoloana ny Léopard ny République démocratique ny Congo omaly ny Baré Madagascar. Fandresena izay tsy levon'ny vavon'ireo Congolais ka natonga ny mpanazatra azy ireo tsy natanteraka tafatafa tamin'ny mpanao gazety taoriny lalao. Notsindriny rika besanatana kosa fa tsy antsotsony ireo mpilalao tsy namaly ny antsony izy fa nampanazavana eo amin'ny tsara ny Doda Rajarinjato. Nitsoka nody avy hatrany niaraka tamin'ireo mpilalaony sy ireo mpitantana ny mpanazatra ny Léopard ny RDC omaly vantany voavita ny lao fanandrina tamin'ny Baré Madagascar. Tsy nanatrika sy tsy natanteraka valandresaka mpanao gazety Hector Cooper. Tsy zakan'izy ireo ny faresena ray ohatra nanoloana ny Baré tamin'ny andro faefatra ho amin'ny fanitsana hiatrena mondial 2020. Lalao izay nitanterana teny amin'ny kianja Baré omaly alina. Ny aloha izay aza dia nisavorovoro tamin'ireo mpilalao malagasy sy mpitsara ireo mpilalao sy mpanazatra mpanampy any RDC. Nezaka tsy nisy resaka an'izay nefa ny mpanazatra ny Baré Madagascar. Eric Rapisandatana. Juste avant qu'il y ait une question, je voulais pour la RDC m'excuser sur cette fin de match qui a été un petit peu voilà, les émotions ont débordé un peu sur les joueurs et du coup on a perdu un peu le contrôle et je suis pas pour chambrer l'adversaire donc voilà, je vais m'excuser auprès de la RDC parce que j'aurais pas aimé non plus en tant que coach adverse. Donc voilà, simplement faire le point et dire que par respect pour la RDC, on s'excuse. Nankasitrany Eric Rabesandatana ny toe-tsaina sy fahavonareo mpilalao malagasy nandrisy ty lalao ity ary indrindra finiavana andresy. Vokatra ny fanomanana ireny fandresena ireny ho hiatrany ty mpanazatra ny Baré ity. Nokiany Eric Rabesandatana kosa ireo mpilalao malagasy nantsoiny tamin'ity lalao ity saingy nanda na namila filaka tsy tonga. Aujourd'hui, on a essayé, avant ce rassemblement, on a essayé de contacter des joueurs qui n'étaient pas intéressés pour jouer avec Madagascar. Aujourd'hui, Madagascar a gagné. Donc, le fait de faire des résultats changera peut-être ça. Moi, je ne changerai pas par contre. Aujourd'hui, j'ai posé la question à des joueurs. Ces joueurs-là, pour moi, ne reviendront pas. Parce que c'est un manque de respect et c'est un choix. Je respecte le choix du joueur. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de souci, je comprends. Mais moi, je prends des décisions. Donc, les joueurs qui ont refusé de venir, il n'y a aucune raison de les prendre. L'équipe et la nation sera toujours au-dessus d'un joueur. Toujours. Ça, c'est le respect voilà, c'est normal. C'est comme ça. Ratsevina dia laviny Baré tamin'ny sarainy ohatra ny Léopard omaly, baolina tokana izay nampidiriny jiva. Nanamarika ny lalao koa ny fijoroana voalohany any Mathias Randriamamy, ilay mpiantsatoka azy ny PSG sokady zandriny, ary ny fisimy Fabien Boyer izay voavy tonga ny sabotsy nefa navita ny aro tsara sy andriny ankina votilara malagasy omaly. Tamin'ny lalao hafa dia laviny Tanzanie tamin'ny sarainy ohatra tao amin'ny tany ny Benin. Samy manana isa 7 izany Tanzanie sy Benin. Manana isa 5 kosa ny RDC ary isa 3 Madagascar. Amin'ny fiandohany volana Novambra indray lalao Baré manaraka izay andeha anafika ny Benin. Vaovao ara-tsosialy tao anatin'ny telo volana mananika ny 50 ireo mizana ny giazana fa tsy ara-dalàna raha nitatitra voaray avy amin'ny tompona ndraikitra ny fampiroboroboana indostria sy ny varotra ary ny fanjifana any amin'ny faritro-poeny. Ny mpivarotra trondro no tsikaritra manaroatra mangala-danja raha ny fitsirina ataon'izy ireo isan'andro na intelo isan-kerinandro eo kosa ny fidinina ifotony anaraha-maso ny vidiny entana ilaim-ponina andavanandro. Niezaka ny tety ireo tsena 5 misy eto Mahajanga ny tompona andraikitry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana tato anatin'ny 3 volana.
manentana ny mpivarotra ampanara-dalàna ny mizana ampiasaina. Vokatry ny fanaraha-maso manodidina ny 2,700 ny mizana notsaraina, 700 vao marina fa manaraka ny fenitra, 500 eo kosa no tsy ara-dalàna. Ireo mpivarotra trondro no tsikaritra manararoatra mangaladanja hoy ny Tatitra Voaray. Misy no efa nanamarina ny mizana teny amin'ny service météorologie, nefa misy kosa zany mbola efa nentanina fa mbola miseho hoe tsy mahafantatra ny adidy tokony ataonjareo mahakasika ny izay fananana vignette de vérification isan-taona zay. Mesatra ihany zany zareo tsy dia mazoto tsaraina ny balance-njareo, misy sasany ary everinjareo fa metimety kokoa ajanany le balance toy izay mividy balance hafa zareo toy izay hitsaran'le balance izay hoe tsy manaraka ny fenitra takiny. Isan'andro na in-telo isan-kerinandro kosa ny fisian'ny fidinana ifotony anaraha-maso ny vidin'ny kojakoja ilain'ny mponina andavanandro. Arakaraky ny kalitaon'ny vary, manodidina ny 500 sy 500 hatramin'ny 900 ariary ny kapoaka. Mahaliana ny mpanjifa kokoa ny vary gasy noho ny vary afarana. Ny siramamy vokarina eto amin'ny toerana indray 5,4 alina sira hetsy ariary ny vidiny eny amin'ny mpamokatra, 3 alina sira hetsy ariary tonga eny amin'ny mpamongady ary 2,000 sy 3 alina sira hetsy ariary eny amin'ny mpanjara. Izany hoe 702 ariary eo ny kilao. Mialohan'izao hoe fidinana aty amin'ny mpanjara zay tafabolana lasa zay efa nandeha teny amin'ny mpamokatra zay teny amin'ny Ouest Sucre zany tany mpamokatra siramamy nanadiady hoe otrina marina moa no mety vidin'ny siramamy zany avy agny amin'ny mpamokatra. Dia araky ny filazan'ny tompona andraikitra moa zany eto an-toerana betsaka ny tinady raha oharina amin'ny tolotra zany tatoato zany hoe faritra rehetrarehetra zany dia manafatra avy aty Majunga na zany naty zany ary zay zany mitaky ny facture otrina marina ny vidianany Majunga satria eto zany zao tsy tokony hisy frais de transport dia tokony hoe ambany kokoa raha oharina amin'ny faritra hafa. Isan'ny maentitra ny mandritra ny fitsiriana eny fotony tahaka izao ny fisavanan'ny facture ka anentana ny tompona andraikitra tranony mpivarotra ny fitakiana izany facture izany rehefa maka entana izy ireo. Pejy mavao ny kolotsaina kosa ny 1 hatramin'ny 4 oktobra ho avy izao no tanterana any Tomasina ny festival Angaredy nataona 1 sy 2 arivo. Etsika izay ahafahana mampafantatra ny kolotsaina eo amin'ny samy malagasy ao amin'ny tontolo ny kanto. Maro ny seho mampiavaka ity etsika ity indrindra amin'ny andiany fahinana 12 araka amin'ny fanazavan'ireo mpanday anjara tamin'ny Rina Faniry Sosy Dolphe Rakotiniana. Fotoana fanararoatra ny hetsika angaredona tahaka izao. Andiany fahinana 12 indray ity fitanterahana ao Tomasina afaka 10 andro ity. Ahafahan'ireo mpanakanto velona rehetra mandray anjara. Votoatin'ny hetsika ny fampahafantarana ny kolotsaina eo amin'ny isam-baritra eo amin'ny tontolon'ny kanto. Sady fialamboly izany no fampandrosoana ny faritra anatanterahana azy ihany koa araky ny fanazavana. Tokony ampiana sy tohanana ny lafiny fampahafantarana zany ny resaka hetsika angaredona ity satria ahitana an'ireo fahasamihafana ara kolotsaina sy mozika izay ampahafantarana ho an'ny malagasy sy ny taranaka malagasy. Faharoa manaraka izany misy koa le carnaval, basesa carnaval izay vondrona nireo foko 2020 izay satria fantatsika loatra fa Tomasina ahitantsika nireo foko isan-karazany dia isan'io carnaval io koa nefa ao anatin'izay fahasamihafana izay malagasy raha ihantsika. Ankoatran'izay koa zany le hoe fampisehoana ho an'ny tanora na concert jeune public izay anetanana sy anabeazana andreo taranaka hoe sahala amin'izao ny kolotsaintsika, sahala amin'izao ny fahasamihafana ara-kolotsaina sy ny mozika. Ankoatran'izay koa misy ihany koa ny fidiran'ny ministeran'ny tourisme izay anetana be hoe ny angaredona fitaovana anankiray ahafahana manetana ny olona tonga ny Tomasina amin'ny fanentanana nasionaly fizahatany anatiny. Eo koa ny fisian'ny fanentanana amin'ny resaka tontolo iainana sy ny fiovan'ny toetrandro izay nentinay tao anatin'ilay hoe karavanina na le hoe azo aina. Isan'ny tanjona goavana mety hetsika ity ihany koa ny famerenana indray ny firaisan-kiny eo amin'ny samy malagasy. No safidiana manokana ny Tomasina no izy ahitana ireo olona avy any amin'ny samy faritra eto an-toerana raha ny fanazavana trany. Ankoatra izay, tombontsoa maro lafy no azo avy amin'ny fanatanterahana ny festival Angaredona
samy misitraka izany avokoa na ny tompo tanàna na ny mpiavy. Tombony lehibe ho an'ny commune izy io satria voalohany indrindra ny fandraisana anjara ny ministèren'ny fizahantany ohatra, ny telma ohatra satria ilay angaredona dia midika firaisan-kina. Fa zany hoe maherihery kokoa le fiteny zany hoe ataontsika angaredona ty ady amina ataontsika hoe tsy fandriam-pahalemana, ataontsika angaredona ny ady amin'ny fahasairanana. Zany nefa tsy raikitra raha tsy misy aloha firaisan-tsaina dia ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena no ampray atsika ao anatin'izay zavatra tanjona zay. Any zany le izy fa ao anatin'izany nefa dia misy ny tombotsombo vantana ho an'ny vahoaka an-Tamatave satria ahazo client zany ny hôtely mazava ho azy. Satria eo ny ministère fizahantany zay anao fitsangatsanganana zany amin'iny Tomasina iny na iny Pangalana iny na iny Ivoloina na Tamatave Ray Manontolo zany dia ao ihany koa ireo mpivarotra madinika na mpivarotra coco na rehetrarehetra zany satria tsy maintsy hividy zavatra tsy maintsy hisakafo ireo olona izay tonga andreo dia zay le tombony ara-toe-karena. Tsy ny mpanakanto ihany fa ny rehetra tsy ankanavaka isam-paritra no asaina anatrika ny hetsika festival angaredona 2024. Mamempona avokoa ny 7 nisy eo karakaraina amin'ireo daty voatondro ireo raha ny fanazavana trany. Ary maranantsika ny maresaka amin'ity logitendroan'ity ny maresaka raisam-pirenena aty Afrika mangataka amin'ny Paris i Algérie mba hanaja tanteraka ny fanjakany. Tezitra tamin'ny fanambarana nataon'ny filoha frantsay ho manova ny tatitra mba zava-misy marina niatra tamin'ny Algériana. Tsy afaka avadibadika nefa ny tantara raha nambaran'ny filoha Algériana. Ity farany izay nampiantso avy hatrany ny masovoan'ny tany Paris. Les tensions diplomatiques tondro mirome eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika amin'ny Algérie sy Paris mangataka ny anaja ny Paris tanteraka ny fanjakana Algérie ny filoha Algériana. Nanambara tao amin'ny aino amanjery frantsay ny filoha Emmanuel Macron fa tsy ny tantara nisy marina no avoaka ny fanjakana Algériana amin'ny ponina ao anatin'ireo tsy hay ofisialin'ny tantara-pirenena. Miova ho izy ny tantara ny firenena ofisialy mivoaka. Nanambara ny filoha Algériana fa tsy afaka avadibadika na ovaina ny tantara nisy taorian'izay. Mariana moa fa zanatany frantsay Algérie. Nampiantso avy hatrany ny maso ivony ao Paris Algérie noho izay ary tsy namela ny sidina miaramila frantsay andalo eo amin'ny faritra Algériana intsony. Miezaka mampitony ny toedra ray Frantsa amin'izao mbola tsy miraharaha izay nefa ny fanjakana Algériana. Rehefa nanontaniana ny filoha Algériana dia nanambara fa afaka avaozina hatrany ny resaka fifandraisana ara-diplomatika amin'ny firenena iray. Ny teny isarantsika dia ny fampafantaranao ny toetry ny andro voavinavina ho an'ny rahampitso. Somary maloka ny ankabetsahany toetrandro anirana Madagasikara ny voavinavina ho an'ny rahampitso na dia somary sondrotra aza ny maripana ho an'ny faritry diana sava amin'ny faritany Antsalana zao dia voavinavina ho maloka ny andro ary tsisy masoandro mihitsy anelanelany 7 degré Celsius hatramin'ny 3 degré Celsius kosa ny maripana voavinavina any faritry diana sava. Faritany Mahajanga ifandimina sy masoandro amin'ireo faritra 4 Poeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka. Ho tafakatra 4 degré Celsius maripana ambony indrindra any Poeny, Sofia ary Betsiboka. Faritany Tomasina ifandimina sy masoandro amin'ny faritra loatra Mangoro andidina 13 hatramin'ny 20 degré Celsius maripana any an-toerana isy oram-baratra kosa any faritra Tsinanana Takariva raha somary anerika izany any amin'ny faritra Analanjirofo. Faritany Antananarivo ifandimina sy masoandro ho aneto Analamanga sy Vakinakaratra isy erika manify ny any faritra Bonglava sy Tasy. Tafiditra hatramin'ny 12 degré Celsius maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Faritany Fianarantsoa somary anerika any amin'ny faritra Vadivavy sy Matsiatra ambony ifandimina sy masoandro amin'ny faritra Moromani, Iorombe ary Atsimo Atsinanana andidina ny 13 hatramin'ny 20 sy 20 degré Celsius maripana any amin'ny faritra 5 amin'ny faritany Fianarantsoa ireo. Ary amin'ny faritany Toliary andidina ny 20 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius maripana any Androy. Ho tonga hatramin'ny 1 kosa izany amin'ny faritra Menabe, ireo faritra 4 Menabe, Androy, Anosy ary Atsimandrefana izay fandimbiasa andraona tsy masoandro. Tapitra eto fiarantsika isaoranao be deabe naraka azy hatramin'ny farany sy anasana anao mbola anjoy hatrany ny fandarana eto amin'ny Dromina ifanaovana veloma ho amin'ny rahampitso indray. Tompo klasy tompo vavy.
Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Blossom White nanolotra ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 200 arivo ariary. Ye! Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanolotra ny le JT. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanolotra ny le JT. La saveur ultime des fruits. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá Tanantsirabe Tamaga Majuanga Pampianatra Betraikefa Satrara Dokotera Professeur Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim manolotra ny le JT.